Fitakina ireo nosy bodin'ny Frantsa nangataka ny anafoanana ny fionana faharoa i Madagasikara. Tetika asa Tanamasoandro, asaky tia nantanindrazanay hoy ireo mponina. Fanasaziana sy atsunjay atao amin'ny taksi tsy azo ekena ary tsy lefitra izahay hoy ny FTR. Tompolasy tompoko vavy manolotra ny araba ho mampiraritso ho antsika rehetra izay manaraka ny fetalavitry ny MPS amin'ity ariva ity tonga sondrainao atao anatin'ny fampalalam-bavao koa dia manasanao ampanajana sy ampitiavana arantenako hanaraka ny vavao hatramin'ny farany. Nahembotra amin'ny fotoana tsy fantatra ny fivoriana faharoa tokony nataon'ny komisiona roa malagasy sy frantsay izay tokony natao androany sy rahampitso any Paris ny fanesorana ny ministra ny raramba iny teo aloha malagasy Richard Randriamandrato no antony raha ny fantatra. Misy kosa ny mbola fanomanana raha nambarany ministra mpisolotoerana vonjimaika ary isy ihany koa ny fanovana entina amin'ny ireo delegasiona mandrafitra izany. Ravra Safimahenina sy Toky Ramarola. Nangataka ny anemorana fotoana manaraka ny fionareo komisiona malagasy frantsay tokony eo nandroany sy rahampitso i Madagasikara izay tsy manana ministra hitarika izany izay tsy hivina fa voaroaka ny 12 oktobra teo. Tsy totosi indray izany aloha ny fionana faharoa izay tokony akarana dingana ambonimbony kokoa ny fitakiana ireo nosy manodidina. Ho an'ny Frantsa, miandry ny fanendrena ministra vaovao izy ireo ary tady vaovao ihany koa. Antony tsy manana traikefa hitarika ny delegasiona malagasy ny ministra ny filaminana Richard Cotonirina izay mpisolotoerana vonjimaika ny ministra ny rarahamba iny. Etsy ankilany, olana hafa ihany koa ny disadisa misy ao anatin'ireo delegasiona malagasy. Na izany aza, tsy mbola nisy tohany hatreto ny fivoriana voalohany ny aran'ireo komisiona roa ny volana Novambra 2012 sy 2015. Voailokilika tany amin'ny fihiboana ny Covid-19 moa ny tsy nahafahana nanohy ny fitakiana. Betsaka ihany koa no mametra-panontaniana nefa antohiny izany. Fifandrifiny zavatra ihany koa ve nanesorana ny ministra ny rarahamba iny samba tsy hitohizany fifanarahana eo amin'ny rotonta. Efa maro ny antso nataon'ireo firaisamonim-pirenena mahakasika ireo nosy manodidina. Ny fanjakana atao anatiny anefa toa manao antsy anefitra ihany, manao vazaha-mody miady ho ny fitenenana. Marina fa maherin'ny 10 taona izao no niady ny nosy manodidina i Madagasikara sy Frantsa. Fampisedra olana avokoa ny akamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny fanisana ny mpifidy. Mitovy ny olana sedra ny fokotany tsiraray tao anatin'izay iray volana izay dia ny tsy fampina ara-pitaovana sy ny tsy fampina ara-kolona nanao fanadihadiana momba izay tany amin'ny komune Imeritsiatosika tany ny mpanao gazetinay Njavandriamahefa sy Andry Rakotomalala. Komune iray tsy lavitra ny renivohitra ny komune Imeritsiatosika. Tao anatin'izay iray volana nanombohana ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana izay. Somary nanao sarotra tamin'ny fanatanterahana izany ny fokotany iray nanaovana fanadihadiana noho ny tsy fahampiany ny fitaovana sy ny ara-kolona. Ho an'ny tamin'ny fokotany miakadaza zao aliazany resansera somary anankiray miandraikitra fokotany anankitelo izy nefa izy anankiray ny fokotany mivelatra dia mivelatra indrindra. Indrindra hoe resaka tablety tamin'ny voalohany ohatra nisy fanampanantenana indrindra ho an'ny avy amin'ny fanjakana ho an'ny zareo azany resansera nefa lohatreto aloha dia mbola tsy misy aloha. Izay iray vola izay mbola tsy nahitana mihitsy aloha fa dia miainga fotsiny amin'ny resaka enregistrena anatin'ireto karine reto dia rehefa vita dia izay fotsiny aloha zavatra vita, izay ny zavatra azo natao. Na izany na tsy izany, manao ny fomba rehetra ahafahana manatanteraka tsy hakany sy andavana izany asa nampandreketana azy izany ny lehibe ny fokotany. Raha ho an'ny fokotany miakadaza manokana, tanjona ny avitana ny 20% izay fanisana ny mpifidy izay. Ny ainana izay tsy fampilazana resansera izany tena marina, somary ny tombotombo kely ny andraikitry ny eo anivon'ny fokotany satria ho anay ao mambla CLR moa sady misahana ny eo anivon'ny fokotany nefa ny asa-pokotany tsy maintsy sahanina hatrany. Sady vonjena ihany aloha zany mandray ny lisam-pifidianana, vonjena mandray ny raray to anivon'ny fokotany. Ary io fa tany anaty fanentana indrindra mamoby rao sabotsy dia mamoby rao ihany koa izay alahady. Tsy mianana fotsiny amin'izay tsy fampian'ny fitaovana sy ny ara-kolona izay araka izany ny fokotany, fa miezaky ny manentana ireo mponina ao aminy amin'ny alalan'ny antso ny peta-drindrina mba hanantona ny birao pokotany hanoratra ny anarany ao anatin'izay lisam-pifidianana izay.
fa tsy mitombona ny filazany seny fa tsy mitarika ny vomeray fotony misahana ny fanasana ny mpifidy na ilantsoina hoe CLRE ny sefo fokotany ny jeriny zavamisy ny velana Antananarivo renivohitra ny mpanao gazetinay Germain Menjanary sy Mathieu Prince momba izay. Raha manizingizina ny teo anivon'ny seny fa tsy mandray na mitarika ny CLRE intsongy ny lehibe pokotany dia tsy izany mihitsy no zavamisy mitranga amin'ireo fokotany ivelana Antananarivo. Raha ny angom-baovao natao mantsy dia misy mihitsy ny baiko midina fa tsy maintsy ny lehibe pokotany no mitarika ny CLRE. Nazavay ny sefo fokotany na Lamanjaka, komina Ambohitrolo Mahitsy, distrika ny Manjakandriny fa 4 ireo voafidy ho ao anatin'ny CLRE. Voatery esorina nefa ny ray tamin'ireo fa nosoloina ny tenany noho ny baiko midina. Ny ponina ato anatin'ny fokotany adidiko dia eo amin'ny 5,700. Ny fanasana mpifidy aloha dia efa nanomana zay amin'ity herinandro ity hanatanteraka ny fanasana mpifidy satria ireo anie ndroandro ihany vohatra 4 ny eto aminay, 2 lehibe ary 2 kelikely. Dia zay nanaovako hoe ndroandro ihany zay na 3 andro dia vitanay le fanasana mpifidy. Fa raha telo natolotra tany dia nampidinina ny président ao anatin'ny liga dia efa 3 izy dia manjary 4 miaraka amiko zany. Iza le niteny hoe 4 miaraka amin'ny avany amin'ny didy avany amin'ny commune moa izy sa avany amin'ny distrika tsy azoko. Nanamafy ity lehibe pokotany ity fa ao anatin'ny 2 andro no anaovany ny fanisambahoaka sy ny fandrafetana ny lisym-pifidianana ao amin'ny fokotany izay andidiny. Nao mafisiny fa fantany avokoa ny mponina rehetra ao sy ny mombamomba ireo vahoaka ireo. Eny fa hatramin'ny firenena politika aza isan'ny isisian'ny fanjakana ametraka ny olony eny fotony toy izao ny fahazahoana antoka ny fanaran'ilay olona apetraka ny toromarika sy ny fahalalan'ilay olona apetrany ny mombamomba ireo mpifidy ao amin'ny fokotany iray. Fa efatrany amboalohany no tsikaritra fa maro no tsy fahatombanana amin'ny fomba fanaovana ny refonte ataon'ny seny ho ny FTMF na ny fikambanan'ny tanora mandala ny fahamarinana mba ho fampandrosoana firenena tamin'ity androany ity. Maro ireo hetsika sy asa ataon'ny fitondrana izay mametraka ayay ho an'ny firaisamonim-pirenena tsy sy ny mangarahara amin'ny fanomanana ny fifidianana eto Madagasikara. Miantso ny mpitondra fanjakana ny fiangonana ny velona rehetra eto amin'ny firenena araka izany izy ireo iroso indrindra amin'ny fikoran-doha amana ny olana mialoha. Andomeratina Mathieu Prince. Miantoka ny 5,700 amin'ny firindran'ny fifidianana ny listy ny mpifidy iteraka olana goavana nefa ny tsy firindran'izany araka ny tokony ho izy. Efatra ny amboloany nanomboana ny fanavaozana tanteraka ny listy mpifidy ny voalohany volana Oktobra lasa teo ka hatramin'izao. Maro ny tsy fahatomombana nahita hoy ny fikambanan'ny tanora mandala ny fahamarinana mba ho fampandrosoana ny firenena na ny FTMF androany. Tsy mifanaraka amin'izay voalaza sy baiko no hita eny am-panatanterahana ny asa mifanandrify amin'izany. Maro amin'ny fatra no tsy mbola nanomboka akory ny fanosana. Tsy hisy vanona raha tsy mipetraka ny finiavan'ny seny izay tsy hita taratra hatramin'izao. Tsy tokony iziriziry amin'ny fanaovan'izany izy ireo fa tokony iaino ny ankolavika rehetra anatsarana ny asa. Indraindray izay le hoe tsy mbola nanana finiavana inge tsy voatery misy ihana be fa le finiavana eo amin'ny seny mihitsy. Zay zany ny tena zavateny hoe rehefa misy finiavana ao anatin'iny afaka manao izay le ataontsika hoe andao manao fionana izay fomba ilazana azy zany mety foana ao anatin'izay. Faly ny izay le hoe finiavana zay satria lasa indraindray ohatra hoe manotra sosikevitra ianao tsy matapaka akory nefa zareo anatin'iny fa hoe efa mivoaka lalàna ao anatin'iny. Dia zay le tenena hoe mety ina ny isin'ny korotana raha mbola mitohy satria zay le tena anisan'le hoe zavatra mety isezay zany dia le hoe tsy fahatomanana ny betapetana fa raha forcena atao ohatran'io atao araka n'izay mampety anazy io hiteraka lasa hiteraka korotana avy eo anatin'iny dia zay ve ny tombontsoantsika ho an'ny firenena ao anatin'io. Raha ny tena marina moa zany io lalàna moa napetraka fa hoe eny am-pandehanana nanaovana anazy fa mialohan'ny eny am-pandehanana azo atao ny manao an'le fionana androa anatin'izay. Zay zany raha tokony atao iny jugement zay ataontsika ny famezana n'ilay ataontsika le hoe karapanondro fao be sy le ataontsika le hoe famezana n'ilay atao hoe tokony tsy natao mifanindry
tsy tokony natao mifanindry mahakasika an'io le ataontsika hoe fanaovana ny réforme électorale. Ary ny tsy fahatomombanana tamin'ny fifidianana tany aloha mametraka ayay ny firaisamonim-pirenena ny fomba fiasan'ny CENI sy ny fitondram-panjakana noho ny tsy fisiany mangarahara sy ny paikady matotra ataon'izy ireo amin'ny fanomezana kopy faobe sy kara-panondro faobe lasa mifanandrify amin'ny fanavozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy. Eo koa ny fanomezana tombony ireo trano printy tsy miankina amin'ny fanontana kara-panondro. Na ny CENI na ny fanjakana efa nisy zavatra aya ao anatin'ireo ho an'ny olom-pirenena dia tokony foanana izay aya zay dia zay rariny zay hoe ahoana kosa moa zany no anaovana hoe nanazava moa nisy ny atany hoe ny ino izy ity mahakasika momba ny fanontana n'ilay ataontsika le hoe sosiny amin'le fanaovana ny anina tsy anino fa resaka kojakoja ka tsy mazava amin'ny olom-pirenena ary tsy mazava ihany koa mahakasika ny anina zay le hoe ohatrany ao marina ny fangarahana mahakasika momba fitantanana sy ny zavatra atao rehetra dia lasa miteraka any zay le hoe mitombo foana aliantsana manelanelana mahakasika ny mitondra sy ny ataontsika politika na ny firaisamonim-pirenena satria miteraka ny ayao anatin'izay. Intelo miataony zao no nampiantso ny atoko politika firaisamonim-pirenena ny CENI nantsoina hoe sehatra ifampijiniana. Toa fombafomba fotsiny anefa izany satria ny lalàna efa nivoaka izay vao niroso tamin'ny fakana sosikevitra. Misy ambatsika mampiayay ihany koa ny fanaovan'izany ka tokony hamailo ny rehetra. Indraindray zany ohatrany karazana fombafomba fotsiny ihany na zavatra hoe mba ahafahana hoe efa misokatra nge efa misy fisokafana ho andretra nge ny zany firaisamonim-pirenena zany CENI zany ao anatin'iny miantso ny rehetrarehetra fa indraindray mandray fotsiny izy fa tsy manatanteraka ny zavatra ny atao dia karazana ohatrany hoe manao filazany ananazy dia manao caution moa zany hoe manao caution fotsiny efa nanatrika teo aloha zareo zany afaka ditsika fandaotsika mirosy ihany ao anatin'izay. Miantso ny fitondram-panjakana, ny fiangonana, ny firaisamonim-pirenena, ny mpanao politika ary ny sehatra tsy miankina ny FTMF iroso amin'ny fikonan-doha mahakasika ny tontolo ny fifidianana, ijereny ireo lalàna mifehy ny fifidianana sy ny lalàna mifehy ny CENI ary ny fomba rehetra mahakasika izany. Manana andraikitra ihany koa ny rehetra amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena momba ny fifidianana, indrindra ny fisoratana anarana anatin'ny lisitry ny mpifidy izay anentanan'izy ireo ny antoko politika anao izany. Fa ambany tanteraka ny faiza mitondra n'ity fitondrana Andry Rajoelina ity hoy ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity alentika tanteraka ny malagasy sy ny firenena amin'ny rendrarendra sy ny fampanantenana kanefa tsy izany velively no ilainy vahoaka hoy ny fandarana izay vitin'ny avitra Sondrabe sy Manora Andriamalala. Tao anatin'ny 3 taona farany izay tafiditra tao anatin'ity fitondrana ity dia ao anatin'ny firenena ahitana crime organisé indrindra i Madagasikara. Raha eo anivon'ny Afrika dia ao anatin'ny 20 amin'ny firenena 720 raha faha 13 ao anatin'ny firenena maneran-tany kosa araka ny fandrefesana nataon'ny Global Initiative Against Crime. Le crime organisé zany dia hoe misy olona mitambatambatra maromaro manao an'izy dia misy mpibaiko dia miseho amin'ny endrika maro izy dia io zao nivoan'ny criminalité zany hoe ny toerana misy ny resaka abibina resaka von'olona resaka fisehoana amin'izay hoe tena loza izay ho an'ny eto Madagasikara dia 73,86 io hitantsika amin'ny sary io tena mampalahelo izy ny criminalité ozy izy augmente au cours des 3 dernières années tena niakatra io le nyresaka teo ny resaka criminalité resaka zava-doza abibina resaka fanafiana miseho daholo azo lazaina ao anatin'le criminalité zany resantsika rehetrarehetra fa azo lazaina ihany koa anatin'izay dia hoe misy an'ilay endrika marobe le resaka zava-mahadomelona koa tafiditra ao anatin'izany ny resaka endrika famitsim-bola koa misy endrika ohatran'izany tafiditra marobe ao anatin'ny tony aton'ilay zao dia misy an'le inquiétude ozy izy que sa maison soit cambriolée et des choses volées ny fitaitainana amina resaka vakitrano sy zavatra very 61,90% zany ny zava-misy inquiétude ozy izy d'être agressé ou volé fitaitainana hoe misy amono na misy alatra 61,36%.
de mitony inquiétude amina avoir sa voiture volée fitaitainana amina fangalarana fiara fitaitainana amina alatra fiara. Nitondra fanazavana mikasika ny fanafarana ireo biby tsy hita eto Madagasikara ihany koa ny fandarana mikasika indrindra ny fizahantany entina isitomana ireo mpizahatany eto amintsika. Diso nefa ny fomba fijeren'ny fitondrana raha ny fanazavana noentin'ny mpamakafaka politika satria tsy voafeny ilay zava-misy. Eo enao ho aiza président Marc Ravalomanana eo hoe leadership ny président Marc Ravalomanana tsy hitovy amin'ny anao mihitsiny. Ny olona visionnaire mijery lava fa tsy anao ty après mpandrara vahiny mba hahafahana misintona mpizahatany zany de misy mampiresaka aminy ihany tsy fantatro opérateur izy ohatry le gasikara ihany iny ao aty le resaka moto sy tomobile rina tsy hitanao loha sy tsy hitanao dodosiny le gasikara taty aorina nefa nanaovana fampla inona moa ty resaka mipopoka be anamboatra fiarakodia tsika eto ny vokarina sy ny rehetrarehetra de resaka girafy elefanta inona indray no resahana zebra mizatra teneniko mantsy marany eto nefa enao tsy manao safari artificiel enao fa ny safari zany zavatra efa misy ary ny tanàna sy ny toerana rehetra de samy manana mampiavaka azy de zay zany ny havaniny any amin'ny hafa de anjarany zareo zany. Ny enao tsotra manana enao karazana ragidro mampiavaka amin'ny Madagasikara inona zao misy varika misy ayay maninona zany tsy exploitenao zany nge mahatonga ny olona tonga ty Madagasikara makany endasy be makany reny réserve naturelle maro reny zao be de bali may ahoana ny fomba iarovana an'ireny hanatsarana an'ireny misy any Madagasikara zao ity resaka tsy fantatra na firy asa roapolo ve sa telopolo safiry no etinety Madagasikara enao ararangahty io mivavy be ronono tsy hainao no mitaiza azy le nafarina de nanao zavatra be da be reno moa tadiavintsika information atoato manahoana no mivavy be ronono lay nafara ny fanjakana malagasy tamin'ity taona ity vision président Marc Ravalomanana daholo nanatsara an'izany fa hainy mikarakara an'izany satria sady piopo izy no mpamboly tatsafeno zany le filoha Marc Ravalomanana. Fa tsy misy hatreto ny marimaritra iraisana eo amin'ireo mponina voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro eny Tsimbabeomby Imeritsiatosika sy ny mpitondra fanjakana. Fantatra fa dia nanao hetsika fanairana teny Imeritsiatosika indray androany ireo mponina voakasiky ny tetikasa manohitra tanteraka ny fibodona tany moa izy ireo. Anjavandriamaefa Andry Rakotomalala. Ny fampitona teny Tsimbabeomby Imeritsiatosika toerana nangana ny fanjakana ilay tetikasa Tanamasoandro indray androany ireo mponina amina fokotany enina voakasiky ny tetikasa tsy nahitamba-olana ny fifampiresahana teo amin'izy ireo sy ny mpitona fanjakana efa nilaza mazava trany amboalohany ny mponina fa tsy manakana ny tetikasa fampandrosoana saingy tsy manaiky kosa ny angalana ny tanin'izy ireo izay ivelona ny tany mpanjakana 381 c mirefy 700 hektara. Tsy mitazona ny teny nomeny ary nivadika tamin'ny fanarahana trany amboalohany ny fanjakana hoy ireo mponina. Tsy nanday isika fa nametraka tsara Imeritsiatosika ary ao anatin'ny 380 c na 340 hektara. Ankehitriny anefa le izy lasa tanora tsy afaka nio mifanidina any an-tsandro raha fa tsy ampy azy ve io zavatra efa nomena azy io. Za zao mijoro eto efa vokovoko taona maladinona aza de aiza ny tany iainako fa midina any an-tsara zalahy mpamboly ny asako sobika filolohako angady ny filanjako nahoana moa tompoko le fanjakana ny tsy manao teny rana inona ny tsy anaovan'ny teny rana tonga ny antsika any izy mitondra an'ireny araka ny voalazany namana teo aloha reny tonga de sady manao letrezana hoe na anaiky an'ity nareo na tsy anaiky an'ity anainy tany eketsika ve zany tsy manaiky an'izany tsika tsy manaiky mihitsy zay ny fakanany taninay satria reo ny mbo tany ivelomanay sy ny taranakay mba satria tsy manana tany mary ivelomana zay fa nitapo tanety no ambolenay satria raha mandeha mijery aty ambanivohitrinareo de ny vary tanety zao ny tena mamokatra teo misy anay ty ka de noho izany mangataka anao filopirenena mihitsy zay mba hidina ty ambanivohitra mba hijery ny vahoaka madinika fa raha izao no mbola kanany taninay de hiampy any 4,000 any Antananarivo ka de tsy manaiky zay tompo. Ankilany misy amin'ireo tompon-tany sasany no niara nitsindry ny teny-midina tsy ny fampirana akory mikasika ny tombam-bidina ataony ny fanjakana momba ny tanin'izy ireo
valorivo hatramin'ny iray alina ariary ny vidiana ny fanjakana ny metatra toradroa izay midika ho fanambaninana sy fanaovana tsinotsinona anay izany ho nimponina dia io sorabolo io zany a rehefa tonga tany zay dia hoe raiso fa io izy valinareo ao anatin'ny 15 jours fa rehefa tsy tonga ao anatin'ny 15 jours io a dia namamaty dia nanontany amy hoe ahoana moa no forcenareo hoe tsy maintsy mandray dia ozy izy hoe nareo nge na mandray na tsy mandray ozy izy ny tany tsy maintsy lasanay dia hoe za zavatra tsy mety zany ambiletry zany fa mba tokony tonga teny amin'ny fokotany nareo nidresaka namory mivahoaka hoe otrinona mba rehefa mivahoaka tsisy an'izany fa tonga dia napetra ny ara-décret ny évaluation nataony a tonga dia le tany fotsiny nataony tsy niasa sainany hoe inona ny eo ambonin'le tany izy ny eo aminay zao a efa tanàna efa mifefy ray manontolo efa misy trano anankiroa ao ny efa milamina daholo le tanàna fa le trano sisa novitainy tsy nasiny an'izay mihitsy ny ao anatin'le évaluation fa ny tany fotsiny eritreretiny ve zany hoe ny fiafian'ny olona sy ny ezaka nataon'ny olona sy ny fahorinany eretan'ny olona tonga amin'ny zavatra io tsisy vidiny mihitsy fa alainy ny tany dia ny zavatra rehetra eo amboniny zany tonga dia alainy fotsiny amin'izao ny tany ny anay zao nataony ray alina ariary ny mètre carré ny valeur an'le tany a tsy misy dikany mihitsy miohatra amin'ny zavatra misy eo amboniny nazava araka izany ny afatra nataon'ireo mponina sy tatsava hozongozona amin'ny tanin'ireo ho an'ny mpitona fanjakana ary efa anisan'ny fampiresaka taminay ianao Andriamatoa Minisitra ny miadidiny tanàna vaovao fa hoe tsy hikitika ny tany fivelomanay ny famaritana nefa tsy kosehanareo rehefa isy amba fiombonam-beanareo ivato momba ny famoronana lalàna dia le lalàna mety hanabontsona amin'ny paosinareo ihany mamaky anareo fa le politika mba entina pandrosoana an'le tatsa raha ohatra kirifatra be ny reny raha nandefa kibotasy atao hoe pelona nantsinan reny hatramin'izay fitondram-panjakany mety efa tsy nanavatra vary avy any avela mitsontsika fa noho n'iny no le tombotsoa manam-pahefana ao ambony ao dia ankehitriny dia mbola mafy raha mifahasairana eto an'ity fireneny ity raha mbola fitiavan-tena fitiavam-boninahitra atao hoe tsy fijerevana amin'ny madinika ihany ao anatin'ny lohanareo fa mbadiny alaiva ambony alaiva ambany malagasy ianao malagasy reny malagasy ray fa raha efa apatrida efa tsy fantatra ianao dia mialatsiny loha satria tsy toerana patrida ny eto amin'ny faritry Meritsetosika na dia hoe merina raha tsy manosika fa kosa manosika raha ohatra hoe mikitikitika ny tany fivelomanay fahafampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana sy fanodikodinana ny saim-bahoaka ny tetikasa ny fitondrana nafatra biby tsy fahita eto amintsika ny filazana fa anangana hôpitaly lehibe ametrahana ny fizahantany miankina amin'ny fitsaboana na ilay antsoina hoe tourisme médical raha fahitany vondrona CRN azy efa forme grave nefa no azo maritana ny sosialy sy ny fiainany malagasy amin'ny ankapobeny Germain Menjanary sy Andry Rakotomalala vahoaka mahantra vahoaka nono ka na matinony tsy fandriam-pahalemana na matiny anoanana vahoaka mizaka ny tserany ainy noho ny aizipito vokatry ny delestazy vahoaka mangirifiry amin'ny fidangany vidim-piainana rafitiny dia ireny no iainantsika malagasy tsy lahara-pahamena ho an'ny fanjakana nefa ny famahana ireo krisy sosialy sy ny toe-karena iainan'io fa ny fanafarana biby izay tsy fahita eto Madagasikara no lazay ny filoham-pirenena fa ho ataony ireo biby tsy fahita raha tsy eto amintsika aza nefa tsy vita ny fanjakana ny miaro sy mikarakara azy hoy ny antokokitany Madagasikara androany no mafisiny fa fanodikodinana saim-bahoaka hiatrehana ny 324 ireny androany zany asika apiditry hitady problème hitady dépense hafa koa zany apiditra an'izany eto de hoe tsangalana hetra ny fampidirana an'io eto sy ilain'ny vahoaka malagasy zany resaka ohatran'izany fa ny ilain'ny vahoaka malagasy de ahoana aloha sakafo hiditra agnaty kibony androany zay problème ny vahoaka gasy eto ane fa sy io avorovoronao fahatany amin'ny karazana forum sy fatapevigny io olo de manao diversion anao rehefa aveo ka hoy zao hoe aoko tsika mba tsy hagnano diversion tsony fa hiatrika tanteraka zany an'le fiainam-bahoaka zany am'izao fa ataperany manda folo volana sa valo volana sisa fa raha agnafatra zirafy anao hoe agnafatra lion anao hoe ao miraiky laniny isan'andro hoe zany zavatra sy raha zany fa diversion zany aminay mahakasika ny fizahantany miankina amin'ny fitsaboana na ny tourisme médical no lazain'ny fanjakana indray dia nambarany fa nanomboka tamin'ny taona 14 no nakaty
no nampalaza ilay voambolana evasanina na évacuation sanitaire na de nolazaina aza fa misy hôpitaly manara-penitra eto. Mbola propagande vaovao indray izany tahaka ny efa nahazatra tamin'ny fampelezan-kevitra ny taona 2024 ho iatran'ny efa nazavana. Voalohany aloha aza everina sagnagna le vahoaka malagasy, aza apetraka ho sagnagna izy na ho sagnagna igny lava. Resaka tourisme sanitaire ny voalaza teo. Ny eto ara ny évacuation sanitaire zay niantseka taminata ty zany tamin'ny raiko tabera Andriamanasoa ray zay hitatsika teto nentina tagny Maurice azonao fa rasiany hôpitaly sika eto efa pitaovagna sy ampy nefa tsy aretina manao akory regny nahazo ny tabera ray tamin'ny fotoagnandro fa regny zava-nisy tonga de hoariko amiko le izy io zany resaky diversion fagnasagnagna olo fa zany zavatra tsy hoisy ary tsy hoisy raha mbola zao situation ny arkarena sika eto zao lazaina fa manara-penitra ny hôpitaly move eo manara-penitra le fagnafody ao manara-penitra le mpitsabo ao voakarakara io hôpitaly io ampy ny fampitaovanao anatin'ny hôpitaly ka hoy zao hoe aza mba manao kabaro na vorosoloza ohatran'ireny monsieur le président fa manahiragny le izy efa an'izao afen'ny mandat zao ny eto aminao ara évacuena la réunion. Raha ho an'ny ity mpanao politika ity dia nambarany fa ampy izay ny laingarofina ataon'ny fitondrana Rajoelina amin'ny vahoaka izay. Tsy vao androany no nampanantena famirapiratana ho an'ny Madagasikara ny mpitondra ankehitriny. Fa sahirana na nefa no vokatra izany ary zavatra tsy mifanaraka amin'ny fiainan'ny vahoaka no andanina ny volam-bahoaka. Fanampiantso mpanao gazety teny Mahamasina androany fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra na ny FTAR mikasika indrindra ny atsonjay nahazo ireo taxi efatra izay niantsona teo amin'ny parking natokana ho azy ireo no anton'izay fampiantsoana mpanao gazety izay Nzavandriamahefa sy Mateo Prince. Raha ohatra ka miteny anao le parking eto mifindreto dika zany le panneau zany etsy tokony mifindreto koa satria stationnement ana taxi ara-dalàna avec panneau zany no afindranareo eto. Ato aloha mahakaza de déplacer nato ny taxi fa lalana double sens io raha ohatra zao fipetraka ny taxi de dikan'izao na miambarana manina miteraka ambarana circulation. Andrasa aloha monsieur le commissaire, andrasa aloha vetivety sy tala. Mino resanao mikasika ny resaka panneau déplacé na fa ny anay aloha fantatro hoe de hoe mahakazona ranona déplacé ny taxi tsy hoe miala eto ary io tsy payant fa mikisaka eto fotsiny ny taxi fa ina moa double fille double sens io. Dika zay zany manaiky zany nareo tonga de mifindreo taxi de eo ny stationnement ana taxi. Zay efa miteny an taxi hoe eo taxi mipetraka e. Zavatra teneninao taminony de hoe zao aloha ny teneninao taminony hoe afaka ampiasaina rehetra le stationnement. Zavatra antesahany ao fangesahako taminy de zao apetraka eto déplacé eto ny taxi fa tsy payant io de eo ny taxi no mipetraka ny akoatr'izay zay tantarainy aminao tany tsy problème. Finiavana tehana foana ny taxi eto andrenivohitra no ataon'ny commune sy ny tompona andraikitra ho ny fanambarana nataon'ny mpikambana ao anatin'ny FTR androany. Ratsaivina ny zavantranga no esoriny SMZD ny toeram-piantsonan'ireo taxi teo amin'ny hôpitaly be Filatanana nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Nanao toeram-piantsonana vaovao teny ampita izy ireo ary nafindra teny ny taxi. Toerana tsy nisy takelaka mampafantatra izany nefa no namindrana ireo taxi ka voatery niverina teo amin'ny toerana nametrahana azy ireo hatramin'izay ireo taxi. Vokatra izany no sazin'ny tompona andraikitra ireo taxi misa efatra. Fihetsika izay tsy rariny loatra ao ireo mpamily taxi. Tena mampalahelo zany le izy satria zavatra tena ara-dalàna ve no foananao fa ny tsy ara-dalàna indray no arovanao. Ny zavatra misy manko de zao tamin'ny sabotsy nanoritra ny toerany ry zareo any mpivarotra automobily ny toerany iny miainga varia aloha ry patrongetsy de lasa double stationnement zay. De zay ngamba no mahatonga ny tsy afaka mipetraka eto satria nasiana placen'olo kafa etsy amin'ny toerana etsy de tsika rehetra moa mieritreritra satria samy manam-panahy ho inona zany ny zavatra tiana tongavana de ny ara-drariny sy ny ara-kitsiny zany ny tadiavinay fa tsy mila ketrakitra zay aloha zany raha ny tena marina de zao hoe tsy anaiky mihitsy zay ny fandaminana satria place efa ara-dalàna ny eto roapolo taona mihoatra zany no efa teto zay tsy nisy nikitika na de indray mandeha azy fa am'izao vanim-potoana zao no mitrango zao olana zao de isika no mandinika sy mieritreritra fa raha tokony nanao marquage izy hoe ifindrana ka afindrery amin'ny ilany zay fandaminan'ny commune de ekenay fa afindreo kosa ny tety sy ny fin ary ataovy marquage de zay zany manaiky alama satria zanaka sy ray aman-dreny.
famononan-kolaka ny taksi izao fihetsika ataon'ny komina Antananarivo renivohitra izao hoy Clémence Rarnirina filohan'ny FDR. Ny fampanantenana nataon'ny be ny tanàna tamin'ireo taksi ireo rehefa niona tamin'ireo dia nolazainy fa hoe ampitomboana ny stationnement ny taksi. Fa io moa zany tsika rehetra, tsika malagasy mihitsy nefa zatra ny fampanantenana pokaty dia mampanantena pokaty daholo ny olona dia hatramin'izao moa zany dia tsy misy mifampitomboana fa dia fampienana ny stationnement no hita ary tsy voateto fa faranteo zao voentina Kadibahoaka ny tetsy Andravoahangy PDB zany ireo toerana efa nahitana an'izay fampienana stationnement zay. Manoloana zany indrindra no antony ijoroan'ny fikambanana sy ireo rehetrarehetra taksi mivondrona ao anatiny hoe tsy hanaiky tsony an'izao antso zay zao fa tsy maintsy ijoro iaro an'izay. Tafapetraka ny alakamisy lasa teo ny fitorinana ataon'ny fikambanany taksi eto an-drenivohitra na ny FDR. Manohitra tanteraka ary mitaky ny ampiatoana sy ny fanafoanana ilay délibération nandanina ny volavolan-dalàna mikasika ny taksi moto. Fa efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao. Misedra olana maro samihafa ireo mponina eny amin'ny faritra Ivy eto Antananarivo renivohitra. Mahalona ny fahatsetsema ny lakan-drano, fako misavovana ary ny faratsin-dalana. Jerem-potsiny ny fahavoazana fa tsy misy hita ny tompon'andraikitra. Ireo mponina ihany no miara-misala manadio izay tandrify azy. Ando miaratina Mathieu Prince. Olana vitsy aoriany nanamboarana azy, miverina potika indray ny ampandalana, anelanelana andotam-penaka sy 720 hektara. Feno lavaka ary izara raha misy tara na goudron. Ratsy ny kalitaony asa na natao tefy maika fotsiny, ho inambarany mponina eny amin'ny manodidina sy ny mpampiasa lalana. Iamafy ny fahavoazana raha milatsaka eo ny orana. Avy indroa miantona fotsiny orana tamin'ny herinandro iny, dia efa nisy fiantraikany goavan'izany. Tsy eto amin'ity faritra ety ihany fa saika manerana n'Antananarivo mihitsy. Vao maika ampitombo ny fitohanany fifamoivoizana, ny fampitehan'ny lalana, anampitrotraka ny fahasimban'ny fiara sy ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana ety an-toerana. Tsy lalana ratsy aloha manimba zavatra sady miteraka ambota azy. Fa nisy namboarina fa ohatrany vetivety kely dia potika. Tsy naharitra inona koa tômôbily efa betsaka nefa lalana ratsy. Raha vao avy zao ny orana dia vao maika milavaka be oe. Tsisy fanamboarana mihitsy. Tsy ohatrany tapitapena fotsiny eo dia ataony izay avita azy dia zaika. Na eo amin'ny resaka gazoaly raha nina amin'ny embouteillage dia maty antoka ny amin'izay. No fiara koa ny amortisiera tsy dia mateza. Pneu ohatrany simba lava foana ilay pneu amin'ilay. Na ny sarety ara hita hoe sahirana ihany nefa eto hoe sarety tonga ry zareo dia misy tapaka vaky pneu tampoka noho ny aratsian'ilay lalana zany mahatonga an'izay. Totofana vato fotsiny. Dia avy eo asasiana goudron kely fotsiny dia zany hoe tsy manara-penitra tsara zany ilay fanamboaran-dalana ny tena marina. Anisan'ireo lasibatry ny fiakaran'ny rano isaky ny fotoam-pahavaratra tahaka izao, ny aty amin'ny fokontany andotam-penaka voalohany sy faharoa, efa tsy etsina indray amin'izao fotoan'izao ny tatatra ety an-toerana. Tsy misy mpijery zany fa ny fokontany sy ny mponina manodidina no miara-misalay manadio izay tandrify ny tsirairay. Fako avy amin'ny faritra hafa mivarina ety amin'ny faritra Ivy ireto fako be ireto. Tsy misy ivoan'ny rano ka mitarika ny fahavoazana rehefa milasaka ny orana. Lasa mifanilika andraikitra fotsiny avy eo, tsy misy teo ho tompon'antoka. Zay no mizaka mivoaka zay. Izy nge tsisy idirany any ambony any satria ny anazy zareo zao manipy an'le fako fotsiny. Dia le fako midina makaty dia rehefa feno le kanaly eto dia mitondra kan-drano dia mitondra dranony ety aminay na ny eto na ny epita. Dia mifampimeme fotsiny amin'izay raha fa aveo dia hoe iandren'izy dia tsy maintsy samy mandray izay hafany eo zany. Samy manao izay ho hafany eo ny olona rehetrarehetra. Fa manadio kosa aloha ny olona ety fa mandainga sara. Ilay izy ohatra ny efa avy zao le any dia iva le aty ambany ety. Dia lasa ohatra ny tsy dia tena voaka. Fako avy any ambony any ireny midina ka. Avy any ambony midina dia ie rehefa zavaina izy dia zay vao mivoaka le. Fa tsy marina mihitsy le hoe izay ety no manetsina an'izy fa zay raha miaro tena sarotiny mihitsy amin'ilay olona le manipitsipy an'ilay fako sy le manarinary fako ety aminay ety. Dia maka ety misy manary mihitsy ety nefa tena miady aminay mihitsy tena teneninay mihitsy anary ety satria manetsina tatatra manimba an'le olona maro be. Sisy mijery mihitsy ety. Sisy mijery fa dia samy fokon'olona ety ihany no fanadio an'ilay izy. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana, ny fahatapahan-jiro matetranga ety amin'ity faritra ity, misedra olana goavana amin'ny rano fisotro madio sy rano ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro ny mponina. Rano maloto no anasana lamba sy fitaovana fampiasa samihafa.
zara raha misy fidiram-bola ny tokantrano tsirairay tsy maraka ny vola mivoaka eny fa na ny ihany ko an'ny isan'andro aza kanefa ny filana fototra izay tokony hosotrahina ataony rano mbola avidiana lafo ihany koa tsy maintsy miaina amin'izay misy manoloana izany ny mponina. Diso lafo loatra amin'ny vidin-drano 500 tonga eto aminay zao ny ray bidon 20 litre dia tsy haika otsinina par litre angambo zany dia lasa eto le olona manasa lamba eto daholo manasa an'izay azo sasainy dia simba le fefilo rehefa avy eo dia izy ary nomena otsiny fidiram-bola le ambany tanàna nefa raha malala fa tena maivana farany ambony raha mahita an'izany hoe 2 isan'andro zany ny olona anankiray sosialim-bahoaka zany mba tokony jerena akaiky kokoa satria mako le olona variana fotsiny eo ambony eo dia mipetraka izy dia tsy mahajery anay madinika ety ambany tanàna ety fa tena sahirana ny olona ety. Ny mpitondra variana manao fihetsiketsehana tsy sasatry ny mampanantena tsy misy ny vahoaka kanefa ny olana ny fotony tsy misy taza ny masony na inina tsy jerena tsotra izao. Efa tena miatra manena nefa ny fahoriana menjady amin'ny ankamaroan'ny malagasy amin'izao fotoana izao. Mitovy fomba fiasa avokoa na ny mpitondra na ny olona ety ambany raha tsy lasa fa tsy ny fitantanana gabraraka eto Antananarivo renivohitra. Mikorotana tanteraka lasa enatra ho an'ny Madagasikara tsy mendriky ny maharenivohitra azy intsony Antananarivo noho ny tsy fahaiza mitantana. Ny fitohanan'ny fifamoivozana tsy misy vahaolana, ny fako misavovona, ny lakan-drano tsentsina, ny tsy manara-dalàna omena vahana, ny fitantanana tsy mandeha amin'ny ny lalana potika santiolana ireo amin'ny zava-misy iainan'ny Antananarivo ankehitriny. Vaovao ny mety ho toetry ny andro dia azo vahana mandritra n'ity herinandro ity ny rivo mahery ny avandra ary ny orana tandrifin-drahona raha ny vinavinan'ny sapana mpamantatry ny mety ho toetry ny andro. Any amin'ny faritra Andriafanosy no isy orana manify ary ikisaka aty amin'ny afovoantany izany. Tsisy fiovana kosa ny maripana manerana nosy amin'ny ankapobeny saingy isy fiakaran-kely ny maripana ho an'ny faritra Tsinanana eto afovoantany raha ny vinavina hatrany. Fanana fidinana ifotony ny jeriny asa ho fiatrehana ny fahavaratra eny an-toerana ny mpitantana ny komuna Ivato tamin'ity androan'ity fototra avitrasa maro no nojerena manokana tamin'izany dia nitantatra izay manary ny rano maloto ary ny lalan-kely izay tena manahirana ny mponina. Germain Menjanahary sy Andry Rakoto Malala. Isan'ny manahirana ny mponina indrindra ireo mpianatra ity lalan-kely miampita amina sekolity rehefa fahavaratra. Lalam-pianatra dia lalam-pianatra tokoa ity ary fijaliana rehefa avy ny orana. Mijaly tena mijaly ary akitro kely mihitsy ny rano tsisy azo le mihitsy ary fa dia ohatrany hoe tena very mihitsy zany ny olona amin'ity toerana ity nefa amin'izao fotoana izao kosa dia fiaraha mahita fa dia miasa ny ben'ny tanàna ary miasa ho an'ny vahoaka ary dia faly ny vahoaka ary ny olona mandeha amin'ity ara dia tena hita mihitsy miramirana sy falifaly daholo. Ankoatra ny fanamboarana io dia anisany koa ny fanadiovana sy ny fanatsarana ireo tatatra fanariana rano ho fiarovana ny fahavaratra natao teto amin'ny komuna Ivato. Ankoatra izay dia mampitombo ny arabe ivezivezen'ireo fiaratsara ny fanamboarana izay natao. Mialohan'ny fiavian'ny fahavaratra dia efa manamboatra an'ireo lalana simba izahay, manamboatra misikotra koa an'ireo tatatra maro isan-karazany mba tsy hisedra olana ny mponina natao anatin'ny kominan'ny Ivato zany rehefa tonga izay fotoam-pahavaratra izay. Dia raha tsika mahafantatra moa fa ity lalambe izay miazo ny tanànan'ny Ivato ity ihany koa dia isan'ny be mpandeha ary tena fampiasan'ny olona sy ny fiarakodia zany dia somary teritery ratsy ny lalana dia nezahana namboarina zany izy io mba alalaka mba hikorina tsara ihany koa ny rano dia tsy hanana olana zany ny mponina na ny mpandalo ihany koa amin'izay fivezivezeny izay. Ny ankoatran'izay dia nezahana no hatsaraina hatrany ny tanàna. Miendrika ny tanàna tsy hoe misy fivoriana iraisam-pirenena ihany vao amboarina ny tanànan'ny Ivato fa ny mponina eto Ivato mihitsy no mendrika azo an'izay tanàna tsara sy mamiratra izay. Tetikasa fa matsimbola avy amin'ny komuna madiodio reny fanamboarana ny elakelan-trano ireny mba tsy fangaroana amin'ilay tetikasa lalakely izay vatsiny ny banky iraisam-pirenena sy vatsiny ny AFD vola zany dia nataona hoe tetikasa elakelan-trano nenay ety Ivato izy ireny dia manampibetsaka mponina satria mijaly ny mponina mifotaka mpianatra na ny mpandeha na ny mpiasa vao maraina izay tsy mody raha tsy amin'ny alina ihany koa dia mitsiropaka anaty fotaka mandalo anatina elakelan-trano teritery miloboloba sy ny sisa dia ireny zany no nezahana namboarina. Avy amin'ny etrana alohan'ny mponina no nahafahan'ny komuna nanatsara sy nanamboatra ireo fotodrafitrasa ety Ivato ireto manentana ho amin'ny fiaraha-misalamo ireo mpitantana ny tanàna ety Ivato
amin'ny fiarovana ireo fananana iombonany sy ny asa vita izay efa natao io. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena dia miomana amin'ny famondrana olona ireo mponina ao amin'ny nosy kely Ulenkto ny fanjakana koreana atsimo taorian'ny tifitra balafimanga nataon'ny koreana tavaratra. Ravarazafimahenina sy toky Ramarla. Ireo mponina ao amin'ny nosy kely ao amin'ny Ulenkto no tsy maintsy nafindra atao amin'ny antsoina hoe bunker taorian'ny tifitra balafimanga 20 maherina alefa ny Korea Avaratra androany. Fampitandremana amin'ny lokomena teny amin'ny abakabaka no nalefa ny CSS tamin'ny fahitalavitra nasionaly ary nilaza ireo olona manakaiky ny tifitra hifindra toerana azo alofa nakaiky indrindra. Tsy nampozina ary tsy azo ekena nataon'ny Korea Avaratra hono lehibe ny fiarovana ao Korea Atsimo izay nioatra ny faritra n'abakabaka tsy azo ale. Marina fa nianjera akaiky ny faritra Korea Atsimo ny balafimanga iray tamin'ireo 320 isa tany amin'ny 20 kilometatra atsinanana no nisy ny nosy Ulenkto. Namaly izany tany atsimo ka nandefa balafimanga telo ihany koa tany an-dranomasina. Dia izay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fotoanan'ny fampalalam-baovao tamin'ity androan'ity isoraka ianao. Nanaraka izany hatrafarany famelohan'ny sarantsika dia ampahafantarika ianao fa ny fandarana ao Anamarina sy ny fandarana Global News no arahinao aorin'izao fotoanan'ny fampalalam-baovao izao. Aorin'izay kosa ny fandarana Saila zao ny horonan-tsary indray amin'izao arahintsika aorin'izay fandarana rehetra izay dia mitondra lohateny hoe LOL USA. Ny sampana fampalalam-baovao dia misaotra anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Veloma tompoko.